Salama tompoko. Anasanao anaraka ny divaovao, divaovao. Salama tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Navita soa ny pakintsika mianakavy, manatra firaritsoa antsika tsirairay avy. Mihinana, misotro, mifaly satria izay ny fety. Dia ary izay mba hiverenantsika vetivety. Fampisehoana tetsy teroa, mandeha mitsena ny artista, zava-pisotro ihany koa. Mihinana henomby, henakoho, henakisoa, mitsangatsangana avokoa satria nitsangana Jesoa. Dia arabaina tsy maty fo aman'aina. Aroso aminao ary ny vaovao satria izay no tena ilaina. Politika, nandeha nitarika olona ingahy Alain Ramarosaona, teny Vasakosy teny no nivory ny olona notaominy. Nikasa hanao diabe anaty fandriampahalemana, hanaitra ireo mpitondra hijery izay laharam-pahamehana. Kinanjo, tsy raikitra, rava ny fikasany, hoy Andrianjaka Raojanao. Panika ny fitondrana, tsy lavitra teo ny Emmo-Reg, masa hanome krizy, lasa manao PR maka carte grise. Tanatin'izay dia tena toerana ny mpanao gazety iray, Soava Andriamarotafika no anaran'izay, hanadihady sy hijery ny zava-misy nefa voambana basy saika hogadraina mihitsy. Tanaty fiara ingahy Ramaroson namantsy izy, journaliste embarqué fa tsy hoe mpitondra valizy. Teo dia nisokatra ny tiroir, raharaha 2013 resaka tany fangalarana fiara. Rehefa midina an-dalambe tsy maintsy ho izay ny hiafarany, rehefa ilaina dia tsara dia tsara ny fitadidian'ny fitsarana. Efa tokony hisy ny fahalalahana, teny nambaran-dRamatoa Ravololomanana. Manaraka izany, tafaverina eto an-tanindrazana ny filoham-pirenena avy nanatrika fivoriana fa tsy avy niantsena. 18e sommet des chefs d'Etat du Comesa izay natao vao haingana tany Addis Abeba. Novaliany ny fanontanian'ireo mpanao gazetintsika mikasika ny ara-toekarena sy ny ara-politika. Tsy ny fanaovana diabe akory ny demokrasia hoy izy fa amin'ny alalan'ny feon-gazety ihany koa dia efa izy. Ny vahoaka afaka maneho hevitra amin'ny alalan'ny fifidianana, hoy ihany izy. Fampandrosoana no imasoana fa tsy fanakorontanana. Toekarena. Manankarena zavaboary Madagasikara. Izy no faharoa eran-tany, kely sisa dia azony amboara. Indrisy fa mihazakazaka ny fanimbana azy ireo. Arovy ny zavaboary tanindrazana jereo. Nanomboka ny 8 aprily teo ny fisoratana anarana ho firotsahan-kofidiny ho ben'ny tanàna fa tsy any am-pianarana. Ny 7 mai 2015 izao ny farany, mahatratra hatramin'ny 3 tapitrisa no ny sarany. Boribory tany 1993 ho an'ny ben'ny tanàna. 1993. Ny hetra milaloha, milalaova dia mazoa, mivoara fa za manao copie coller ny teo aloha. Raha te hirotsaka alefaso ny CV, ny tetikasanao ataovy anaty CD. Communal ve ty sa copie coller? Kely ngamba sisa dizy clip am télé. Milaza ho vonona daholo. Efa sady mimenomenona. Reo mpandray anjara retraretra. Amin'ny ankapobeny. Alefaso ny fifidianana e. Mikorontana izany a. Raha sitrapon'ny Tompo. Ka ho tanteraka ihany a. Dia omby hijery film ndray zao vahoaka. Bendra no voafitaky ny vary amin'ny kapoaka. Tsy hainy nefa fa le kapoaka poak'aty. Sehatra politika, sinema malagasy e. Hanao ahoana ihany ny Air Madagasikara? Izy indray no hitantana sy hampandroso azy tsara. Efa natao tolo-barotra mantsy ny fitantanany. Ny Ademala sa tsy namany, mila vonjy ny seranana. Ivato, Nosy Be, ireo no tena mila renina. Satria ireo no tena mampidi-bola, zay tsy afenina. Orinasa miasa be ka raha tsy mandeha mampanenina. Ho amidy satria izay no mbola azo tenenina. Jirama, efa ratsiratsy koa ny toe-draharaha. Raha ny fantatra mila famatsiam-bola ry zalahy. Hiara-hiasa amin'ny privé sa amin'ny vazaha? Tsy hay aloha fa rehefa tsisy délestage dia ça va. Fanadinana mba ho mpanara-maso ny hetra. Mitotaly ho 8000 ireo mpiadina rehetra. Manodidina ny 200 ihany no tafakatra. Ao ny miadina, ao ny manoratra anarana dia afaka. Raharaha nahafatesan'olona tany Mananjary. Efa any am-ponja miandry fitsarana ireo zandary. Nahafaty andriamasom-pokonolona iray sy olona efatra hafa ihany koa ankoatr'izay. Nanomboka ny 8 aprily lasa teo, ireo mpaka tahaka paozy sy mpaka tahaka feo no hisoratra anarana amin'ilay fananana be. Tsy zoviana aminao intsony ngamba ny copie coller. Inoako fa tsy hamoa fota-mandry fa motaleta vao. Tanjonay etoana dia ny hilaza vaovao. Hilaza vaovao hoy aho fa tsy hamorona ny tsy misy. Fanazavana fanampiny mijery TV Plus. Lalao famaranana ny amboaran'ny filoha 11 12 aprily ny daty anankiroa. Seho karazany maro no aroson'ny mpijery ekipa sangany hifangaro ho hitantsika eo ze mahery. Fanatanjahantena ihany fa kick boxing mamiratra amin'ny Malagasy taky ny inona na tany ivelany na tetsy amin'ny hotel de ville manjaka ry zareo sady tsy azo atao n'inon'inona. Sabotsy 4 aprily Ivato nirehatra ny tsena ireo mpivady. Mpivarotra kojakoja no lasibatra teny. Menaka mafana no niatombohan'ny loza. Finday kapakapa kila ohatran'ny kitoza. Resaka zavatra may ihany tsika. Tamin'ny 1 sasa maraina alakamisy tsy magnifique. Nirehatra DHL teny Ivato teny ihany. Mpamonjy voina ny seranana no tonga namonjy tany. Izay ary ny vaovao teto an-toerana. Hoaroso aminao manaraka ny vaovao tsy teto an-toerana. Fahitalavitra goavana nasian'ny piraty TV5 Monde voadona hatrany anaty. Vondrona islamista cyber califat tranokala no kendreny fa tsisy olona maty. Facebook, Twitter voakodrabanente. Fahitalavitra aza loko maintimainty voafente. Asa raha metraka plainte. Enjana fanafihana anaty internet. Mbola tsisy ohatran'ity hatramin'izay. Ny alin'ny alarobia teo izy zay. Nikatso fandaharana tsisy nandeha na de ray. Nampitolagaga mpanara-baovao ity vao tsy milay. Alohan'ny ametrahana MPN tontolo politika tany Frantsa no tenenina. Antoko Front National na FN miady an-trano Marine Jean-Marie Le Pen. Feno fanavakavahana ny tenin-drainy. Olona zanany hoe tsisy fahendrena intsony zay lazainy. Ny an'i Dada efa makivy tsisy zavatra tenaina. Tokony hiala amin'ny tontolo politika f'efa tranainy. Raha toa hanampy anay e. Alefaso MVola. Raha toa ka hiantso anay e. Manaova Telma mora. Misaotra tompoko. Misaotra anao nanaraka ny ty vaovao, ty vaovao. Misaotra tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.